Ato anatin'ny Aotra Life no ahitanao ny tantara miafina rehetra ao ambadiky ny asa iray, ahafahanao mahalala sy mandinika ny tena vidin'ny entana na tolotra raha oharina amin'ny asa mavesatra miandry ao ambadika, fa indrindra raha miainga amin'ny aotra, vitanao ve ity asa ity? Avy aiza, makaiza ary ohatrinona ny tena vidin'ireny akanjo friperie anaovantsika ireny? Ety amin'ny tsenan'Andravoahangy tsika androany dia ato ao anatin'ny aotra dia miaraka mahita hoe ohatrinona sy ahoana mahakasika an'izay. Ndao ary. Tsy ankiandriandry fa esorina ny kiraro dia andao tonga dia hiaraka hivarotra sady hanontany mivantana mahakasika ny seraseran'ny friperie eny Akanja mihitsy. Miaraka aminareo tsika hiaraka hivarotra zany ohatry ny ahoana no anatin'izany hoe fivarotana akanjo zany? Aiza zany ny alaina reto entantsika reto ry Mario? Fakana entana eny 67 maka entana. Mario zany mamaky balle mihitsy zany tsika sa? Zao mamaky balle mihitsy ka. Za mbola mianatra mbola mianatra fa mino aho hoe mahalafo zay sy zay sy Mario reo eto androany mba hoe mahalafo bobabobaka. 1500 ao, 1500 ao madama. 2000 ny short a, 3000 ny body. Misy lamban'ankizy a, 1500. Fa mandray anjara eto aminay sy Mario eto aloha. Daholo no mpivarotra eto an-tsena. Hita be nga hoe tsy mpivarotra ny aty e. Hitanao eto foana zao a, 7 andro zao hitanao eto foana manomboka izao. Manao stage miaraka amin'ity akamako ity a. Eny oa, mahafinaritra e. Ahoana zany ny fanofana an'le anona amin'izany? Fanofana an'le le site sa hoe mandoa amin'ny commune fotsiny isan'andro le. Misy tompony latabatra, misy tompony trano vy. Zany e, hofaina daholo zany zany isan'andro sa isam-bolana? Isan'andro. Ny olona koa mantsy le azo amin'i Mario le faly ady varotra fotsiny ihany fa tsy mahalala an'le tena. Ny ady varotra aloha eny efa mahazatra mpivarotra kosa iny e, tsy atao matezitra intsony ny ady varotra fa mahazatra mpivarotra iny. Mario efa sendra tratran'le ohatran'ny hoe olona le mamadika eo izy, mamadika eo izy de de misafidy an'le akanjo, misafidy an'le akanjo efa ataony eny an-tanana eny. Mamazanina ny fiantsoana an'ireny a. Ahoana fandehany mamazanina aloha? Eo mikitikitika dia manajanona. Hay zay mahatonga anazy hoe mamazanina. Tsy manao fiantsena amin'ny mamalenina izy e. Maka dimy dia maka enina fiantsena amin'ny mamalenina, tsy mba manenina tonga any an-trano. Zany aloha zany mamalenina toy izay mamazanina. Aleo mamalenina toy izay mamazanina. Zafikely mamazanina. Hay zay ahoana ndray zay zafikely mamazanina zay? Zay le mikitika fotsiny izy mamadibadika eo izy zao nefa tsy mahita an'izay tena tiany e. Nefa tsy mino kosa zay hoe tsy mahita ao amin'ny, tsy mahita ray ao ve ianao zao. Raha ianao ve zao no asaiko mijery short zao. Za efa mahita ako. De tsy hahita ve ianao mety aminao nefa ny tena. Nefa ny balle ray short. 2000 ny short e. Body 3000 roa 5000. Ahoana fandehany mamazanina aloha? Eo mikitikitika dia manajanona. Hay zay mahatonga anazy hoe mamazanina. Tsy manao fiantsena amin'ny mamalenina izy e. Maka dimy dia maka enina fiantsena amin'ny mamalenina, tsy mba manenina tonga any an-trano. Avy aiza zany tena niaingàna zany revy zany ry Mario sa hoe foronina ve sa niaingainga teto am-pivarotana teto dia miainga ny Satria maka niakatra teto fotsiny zany. Ohatra hoe misy bandy telo mitrano eo, dia samy mba manana ny any am-pony sy ny any an-tsainy, dia mamoaka ianao. 1500 ny ramose a. Dia avy eo ilay izy akambana. Ohatran'ny hoe tafakambana tampoka zany ilay izy tety am-pivarotana, dia lasa miaraka. Tsy izaho irery moa zany no manana an'izany fa misy bandy ihany any e, manana an'izany izy. Any moa zany ilay mpamorona, ataoko hoe any zany ilay mpamorona any ambadika any e, fa any izy mivarotra. Zao zao ohatran'ny hoe somary somary ohatran'ny manombonomboka ohatran'ny aviavy orana hafahafa mangatsiatsiaka vao maraina zany satria hiditra ririnina, mbola mandeha ny short ny body. Short moa zany mandeha foana moa zany ny short satria short tendance hozy ny olona e, mety foana, ny olona zao misy an'le mikitsana dia mila short izy, misy ny olona eny Ambohifanjina dia mila short izy, dia mandeha foana ny short, short zany tsy lany mandry zany ny short, fa ny body zao mbetika tsy mandeha, mbetika zao ny body tsy mandeha tampoka, satria rehefa mangatsiaka ny andro dia tsy hanao body mihitsy zany ny olona, nefa misy koa ny olona hoe tia manao body any anaty akanjo, tsy mahazo aina rehefa tsisy body any anaty akanjo. Dia tsy maintsy mividy ihany izy. Ankoatra ny mamazanina sy mamalenina, inona no tena mahasorena amin'ny mpivarotra friperie? Tena maha-crise zao ohatra hoe eo zao ohatra hoe ohatra hoe madama zao mijery zao madama io, madama zao mijery fa mbola tsy mitazona dia misy zao ny sasany tonga dia mitazona efa misy 10 eny an-tanany dia avy eo am'zay izy misafidy an'ireo fa tsisy alain'ireo nefa ny tazominy nefa anie misy olona mba mijery koa, zay zao mahasorena anay mpivarotra hoe tazominao eny le entana nefa anie mba misy olona mijery. Zay mihitsy ny mila manindry fo a. Mila tambatambazana ny kila, kila mila miakanjo a, de mpivarotra mila vola, de tambatambazana foana ny kila. Kely eo. Ny anay moa zany raha ny ato anatiny ato aloha zao tsisy sahy mangalatra intsony satria mbola misy koa le fiteny hoe aiza manisika paosy fa hitan'i Jesosy, manao anaty sakaosy a fa matahora an'i Jesosy, hitanareo? Hay manesika anaty arina fa hitan'ny gendarme. Ohatr'izay le izy. Eto moa zany misy phrase eto, misy phrase hafa kely foana eto. Pause aloha. Tsara ny manamarika fa ny tanjon'ny Aotra Life dia mampiseho anareo ny zavatra manahirana na koa mahafinaritra ao ambadiky ny asa iray, fa indrindra hanome sopapa anareo hoe mety ho vita ve sa tsia ity asa iray ity ary inona avy ireo zavatra tsy maintsy omanina raha hiditra amin'izany sehatra izany. Mareo moa za mamaky balle mihitsy rehefa tena anona. Dia manahoana mahakasika an'izay ny any amin'ny fakana azy any ve? Mbola araka ny tokony ho izy ny vidiny amin'izao fotoana izao? Mbola azahoana tombony ve? Mbola mahavelona izany ilay izy? Mbola mahavelona aloha izy hatreto matoa atao e. Mbola misy hinanana kely e. Io moa zany zanaky razana tsy maintsy manao ze hinanany e. Io moa rehefa miditra fotsiny ny sakafo any am-bava dia rehefa misy ihany koa ny depense dia mbola misy ny azo kely e. Dia atao ihany aloha ny fivelomana. Efa manana fakana tena hoe azo atokisana efa hatramin'izay sa hoe miovaova arakaraka Efa misy fakana atao dia atokisana tsara mihitsy. Misy mantsy rehefa indray miovaova hoe atsy indray hono mora dia lasa mankatsy e, atsy indray hono ny anona e. Inona izany tsy hanaovan'i Mario an'izay? Satria misy le entana ratsy, misy zao tety aminay tety boboka be ny balle tao anatiny, satria mahay an'le mora ny olona, 350 dia efa nahazo balle tamin'izay, faharombahana mihitsy, fa vao novakiana dia boboka ny entana. Fa amin'izao zany manodidididina ny ohatrinona eo no tokony hoe vidin'ny balle raha hoe tena hoe amin'ny antonony tsy azo antoka zany? Eo amin'ny 3 5 eo zao. 3 5 e? 700 000 ariary zany? Inona zany no tena lafo balle na inona no tena hoe lafo? Balle na Teddy zao no lafo dia ko dia akanjo ba cuir. Fa zay moa tsy mivarotra an'le izy fa misy mpivarotra any. Misy mivarotra any. Manjary tsy hita ny any ambany any Tenarivo le pody a! 2500 e! Ary mareo ve fa hisy taona hoe maty antitra hatramin'ny balle taolana? Ay, zay le moa le hoe misy ny ratsy de misy ny tsara fa tsy voatery ho tsara daholo ny zavatra iainana. Aleo mitady e, aleo mitady ohatr'izao, aleo mihinan-kely tsy zay mandry fotsy, ohatranà zao tonga de hitako mihitsy hoe ohatr'izao le fitadiavana, maintsy aman'aiko aho vao mahita, anareo maintsy aty amiko aho vao mahazo fa tsy hoe mahazoazo fahatany fa reraka e, reraka ny vatana tonga any an-trano, zay vao mahazo kely fa tsy hoe mahazo be. Rehefa inona zany tena mandeha ny tsena tsy rehefa fety ve na hoe ohatran'izao koa sa ahoana no tena. Fety, rehefa fety moa zany tena remarque foana fa mandeha ny tsena e, n'aiza n'aiza fa tsy hoe eto aminay ihany fa n'aiza n'aiza. Nareo moa zany aiza mipetraka zao rehefa hoe aty Andravoahangy mivarotra dia aiza mipetraka? Zay zao any Andraisoro mipetraka, za zao amin'ny 5 zao miainga any an-trano dia amin'ny 5 sasany aho tsy maintsy tonga eto, tsy maintsy mitontona eto amin'ny dimidimy sasany mahery kely fotsiny. Manja ny entana. Nefa dia vany an-dafy e, mba voatra. Misy rano tsonjo maina aty a. Efa aty Andravoahangy. Zay le izy zay. Ahoana e, laninao ve reo? Tonga dia ataovy 10 any. Pli! Zay, zay le tiako zay. Ohatr'izany ny tiako aty aminay. Vao mandeha mividy amin'izany. Mandeha hatramin'ny Bolotopo Exender aty reo, le tena tafiditra amin'ny solde zay fa. Izy koa tsy maintsy asiana tena tsikitsiky fa raha lava eto ny andro raha vao tsy asiana an'izay hoe miramirana. Arahabaina fa nahavita dingana reto arahana tehaka. Plif plop plef tef tetef tututef tef telef tetef. Inona no tena hoe zavatra anankiray tsy maintsy hoe ananan'ny olona anankiray hitsofoka anatin'ny. Tsy maintsy mahazaka ady aloha e. Ato misy ady ato. Io zany le ady tsy hoe ady totohonjy ohatra fa io ady mividy sy mpivarotra e. Mila miaritra zany. Mila miaritra. Mareo zany zao vaky lova sa tsia? Efa vaky aka. Efa vaky lova zany. Matsay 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 matsay. Manjay mihitsy e! Manjay foana tsy manavaka e! Tsy manombana e! Volon-koditra. Volon-tsatsy. Volomaso. Volombava. Volombolo. Tanana tongotra altea. Ao daholo. Efa ato le t-shirt feno taille, taille XL de taille mince de taille basse de taille haute. Taille M. Taille. 2XL misy ao koa. De fihetsihetsy ihany ao manambatambatsy. Tsiatsiatsiatsy milalao. Lata. Ba. Batsa. Zay le izy. Tsara ny entana. Manja ny entana e. Tsara ny entana. Lohany entana e. Vany. Ndafy. Varotra vany. Zany zany zao fanarahana ve zany? Fanarahana zany sa ny anarana sa? Tsisy ny anarana zany hoa fa efa miaraka foana efa hitanareo. Za zao manana estriako manokana ty, manana dia atambatra. Dia atambatra ry izy. Aiza daholo nareo ry petsika malala. Milamina kosa. Anisan'ny resaka tena mandeha mikasika ny akanjo friperie dia hoe entan'olona efa maty avy any an-dafy izy ireny ka aondrana aty Afrika sy Azia dia lasa vaky balle. Sadaikatra ihany aho hanontany amin'i Maro nefa maro aminareo no mba te hahalala ny heviny mahakasika an'izany dia ndao ihany ary. Ny eritreriko izao dia tsy mitombona satria tsika samy manana ny foto-pisainan'olona. Zava-tsy efa hitan'olona ve hoe fa hoe zava-tsy olona maty to de mba alefany aty. Mbola ho alefany aty. Ay. Nefa an'io ambetika ary ao anatin'io misy vola. Raha zava-tsy olona maty zany tsy misy vola raha mbola sasana koa ary tsisy vola. Io koa nefa misy ratsy, misy io zao maloto a, de misy tasy. Raha sasana io tsisy tasy zany zavatra avy any an-dafy. Fa io zao tsy sasana zany fa ohatra Zany ohatran'ny hoe efa akanjo efa tota efa tsy tsy anaovana izy intsony de to dia ohatran'le antsika le efa tota reny ihany zany e. De mivadika vadi-balina. Miresaka an'izay vola izay ihany tsika fa mareo efa nisy fotoana zany tena hoe nahita ohatr'inona zany vola tena hita mareo tena betsaka tao anatin'ny paosy tao. Tato anatin'ilay paosy aloha zao 1 euro zao ny hitanay. Firy? 1 euro. 1 euro. Tsy mbola nahita plus n'izay. Tsy nafi zay farany ambony zany. Ah. Inona mety hoe nofinofin'i Mario ty raha hoe sa hoe eto ihany aloha? Manitatra tsena zao mba eritreritra io. Mba atsy misy de ato misy e. Mba misy fidiram-bola anankiroa am'izay. Atao mifangaro koa ny entana zany. Atao mifangaro ny entana. Inona manakana an'izay raha am'izao? Manakana am'izay zao le tsy fisian'ny place. Ah, ay place misy sisihana be. Samy manana ny place-ny daholo mantsy ny olona. Ohatsy hoe zao place-nay zao zoma androany de mifindra eto indray zao sabotsy efa etsy indray zao mifindra indray zao sabotsy. Findrafindra zany place fa tsy hoe to de mitoetra eto foana. De raha ohatra zany hoe olona vao hiditra mety tsy hahita place ety zany intsony. Tsy hahita ka, tsy hahita. Manimba tsena ve hoa le mpivarotra friperie any amin'ny Facebook e? Mamaky balina mihitsy de tonga de ao amin'ny Facebook izy mivarotana. Manimba tsena ve iny sa hoe samy manana ny style? Samy manana ny azy io. Tsy manimba tsena io satria samy manana ny azy io. Nareo koa ve nahalala zavatra vaovao niaraka tamin'i Mario? Anisan'ny mpivarotra miavaka sy be tsikitsiky ao Andravoahangy izy ary nizara zavatra maro tamintsika izy androany. Fa ny tantara tsara tsy maintsy miafara e. Nahafinaritra be ny niaraka tamin'i Mario androany, mankasitraka be dia be fa mety hoe misy zavatra tsy hainay a, lasa hainay androany zany tao anatin'ity revy ity e. De sao de manana hafatsy Mario a amin'ny ankapobeny a, na teny atsipy a ho an'ny rehetrarehetra mihitsy na ho an'ny mpanjifa na ho an-dry mama Jeanne na ry mama Lenina. Tsy voatery e, hoe tsy maintsy mividy foana rehefa le mijery entana, fa ianao kosa matoa zay mijery de hividy ianao zay, fa aiza toa misy ihany le olona tsy mahazaka ho an'le mpividy, misy le mpividy zao tsy mahazaka an'le teninay mpivarotra, misy koa zay mpivarotra tsy mahazaka an'le tenin'le mpividy, de lasa mifamaly, de misy mantsy zao le mampidina de mampiakatra, mampidina de mampiakatra le izy, reraka ihany aho raha hitsangana eo aho de ampidina, de reraka ihany aho raha hampiakatra an'io indray aho anareo, de mba manafatra reo hoe tianao fotsiny ny zavatra ray a, de to de hoe ty rangahy tiako ty fa tsy maintsy vidiko ty e, ohatra antsika hoa mpivarotra moa zany de tohizo foana ny fivarotana e, toa ke tsy hevitra be anao reraka ihany ny vatana miogaoga, misy ihany ny tsy miantsoantso moa mpivarotra misy miantsoantso, ohatranay zao efa zatra ny vatana de tsy maka lagy intsony zay, fa zatra mpividy koa zay de tsy maka lagy mpividy zany intsony. Lavalava zay resaka zay nentina nitetitety an'le hoe ohatran'ny ahoana ny zavatra ao ambadika zay hoe fivarotana friperie zay nakeny an-tsena tsika de niresaka tamin'ny akama hoe ohatran'ny ahoana ny tena ataontsika hoe business mihodina ao ambadika le izy sy ny tsena friperie amin'izao fotoana izao a. Ny fanarahana an'izany saison zany anisan'ny ady lehibe ao anatin'izy koa satria hoe mila taperina amin'ny fotoanan'ny mangatsiaka ny akanjo mafana rehetrarehetra satria tsisy hividy iny rehefa amin'ny andro mangatsiatsiaka indray rehefa avy eo de misy ataontsika hoe cycle na économie mihodinkodina be dia be ao ambadika rehetrarehetra zany zay tena hoe tsy mora ny manao anazy fa kajikajy a. Ny tanjona sy ny hoe faniriana tamin'ny androany de hoe mba hitondra grossiste ihany koa mba mahalala hoe ohatran'ny ahoana kanefa vokatry ny zava-misy moa zany amin'izao hoe resaka insécurité matahotra ny grossiste sao de hoe misy manafika sarotsarotra amin'zareo ny nandray antsika de janona eo aloha zany a ho an'ny androany zay hoe épisode a miresaka ny friperie zay fa na izany ara mino fa hoe be dia betsaka ihany zavatra azontsika tao anatin'izay rehetrarehetra izay de soraty eo ambany indray hoe inona indray a ny asa tiantsika hita amin'ny manaraka hoentintsika tao anatin'ny Aotra Life a de manahoana ihany koa ny fahitanareo anazy a. Misy fanontaniana napetrakitsika teo a de anjaranareo a no hoe mahita hoe ohatran'ny ahoana ny fahitanareo anazy a tantarao anay amin'ny commentaire eo zay fa épisode manaraka indray. Ataovy 6000 e. Ah, 50 atao e. Ataovy an'izay raha angamba zay aloha vola aty aminahy. Hitanao reo mihitsy ny vola aty aminahy. 40 zaka atao. Ataovy an'izay raha dia tsofy rano aloha izy. Ataovy an'izay. Ao mba ataovy an'izay aloha e. Sa hoe dia hanao any mandeha kely dia heverina reo avy eo. Za avy eo. Saotra aloha e.